fo feny fakasitrana ary ampitiavana lehibe tokoa no iarabanantsika menakavy a manaraka trany izao fampianarana tenin'Andriamanitra izao a ato amin'ny bokin'ny Leviticus atrantsika Leviticus toko faharoa ambin'ny folo ny mazava-dehibe any mianatra ty tenin'Andriamanitra ity dia heninao mihitsy hoe na ny finoanao ara dia miakatra na ny hereo anatinao dia tsapanao mihitsy hoe misy zavatra mepitany aminao a misy fahasoavana tongany aminao a amin'ny alalan'izao fianarana tenin'Andriamanitra izao. Tenin'Andriamanitra dia milaza manao hoe faniliny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao, mitondra fahazavantsaina, manokatra lalana, mampisava ny zavatra alehanao na ahoaiza anao na ahoaiza dia misy zavatra ataon'Andriamanitra hatrany amin'ny fiainanao a satria rehefa mianatra tenin'Andriamanitra isika dia tahaka ny miresaka mivantana amin'Andriamanitra. Tenako Pasteur Alvarez miarabanao Pasteur Ertena. Manona ny fiadanana tomponao Pasteur Alvarez dia miarabantsika aminakavy tokoa. Atao hivavaka arsika amin'izao fotoana izao. Raha eo dia misaotranao zay satria dia zava-dehibe ho anay tokoa ny mianatra tenin'Andriamanitra satria rehefa mianatra ny tenin'Andriamanitra izay dia tsy mianatra filozofia na mianatra tantara efa lasa fa mianatra ny momba an'Andriamanitra ilay tsy nio vomaly sy nio ary mandrakizay. Ary rehefa mianatra momba anao zay tompo dia mipita aty aminay ny herinao, ny fiainanao lay tsy mety marary, ny fiainanao lay tsy mety mantra, ny fiainanao lay maharitra mandrakizay. Tompo androany dia aoko feny fitahina, aoko feny fahasoavana, aoka tsapa zavatra indray zay ao anatin'izao fianarana ny Leviticus toko faharoa ambin'ny folo zao. Saotra Jesosy eo, amen. Inary Pasteur tonga dia lasa ary nivaky teny a hitantsika tamin'ny Leviticus toko faharoa ambin'ny folo araky ny voalazako teo zany. Ny lohateny dia manao hoe ny lalàna ny amin'ny fanadiovana ny vehivavy velombao. Andiny voalohany, ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny zanak'Israely hoe raha misy vehivavy manananaka ka tera-da dia alota fotoana izy tahaka ny andro falitony raha marary ny fadimbolana no alitony. Ary amin'ny andro fahavalo dia hofirana ny zaza. Ary telo amin'ny telopolo andro no itoerana vehivavy amin'ny rany zay madio azy, tsy hanendry zava-masina izy na hiditra amin'ny fitoerana masina mandrapatapitry ny andro fidiovany. Fa raha tera-bavy kosa izy dia alota tapa-bolana tahaka ny amin'ny falitony ihany koa, ary enina amby enimpolo andro ny toerany idiovany amin'ny rany zay madio azy. Ary raha tapitra ny andro fidiovany ny amin'ny zanany lalàna vavy dia zanak'ondry izay ray taona no alainy fanatitra dorana sy zanaboromelala na domoina fanatitra no niota ka hoentiny eo alohan'ny varavarany tranolay fionana eo ampisorona ireo. Ary izy anatitra zany eo anatrehan'i Jehovah ka no fanavotana ho andra vehivavy dia adio amin'ny fandehanan'ny rany izy. Izany no lalàna ny amin'ny vehivavy tera-day na tera-bavy. Ary raha tsy tratry ny anana ny zanak'ondry dia tondra domoina roa na zanaboromelala roa izy, ny anankiray atao fanatitra dorana ary ny anankiray kosa atao fanatitra no niota, ary mipisorona no fanavotana ho andra vehivavy dia adio izy. Pasteur. Ia zava-dehibe zay Pasteur Alvarez zay tenin'Andriamanitra vakinao teo araky nambaranao teo moa dia fianarana trany no ataontsika eto ary fianarana ny tenin'Andriamanitra mahitsy mahitsy tsy misy any amin'le hoe satria ianao zao ny fiangonanao dia irona any le fampianarana na zao ny fiangonan'ny Pasteur Ertena dia irona any le fampianarana fa mba ho tonga any amin'le hoe inona le tena voalaza amin'ny Baiboly mahitsy mazava ary tena ara-Baiboly marina araky ny hevitr'Andriamanitra marina. Dia zay no entintsika eto Pasteur Alvarez. Raha niresaka zao zay Pasteur Fanomezantsoa ilay Leviticus toko faha 12 dia tsy nisy olona nomelohana mihitsy, tsisy resaka fadina melohana mihitsy zany ilay fampianarana ataontsika eto. Ary za moa zay no tenako amin'ny olona hoe aleo rangazy raha zay biby maloto zany tsy ataontsika ratsy fihavanana fa fampianarana dia mandeha fotsiny dia tahaka ny fampianarana rehetrarehetra fa tsy atao maharatsy fihavanana izany fa dia fanazavana mahitsy no entina hoe fa inona no nahatonga an'Andriamanitra nanao an'ity, inona no nahatonga an'ity, inona ny anton'izao dia no azavaintsika amin'ny endriny tao amin'ny testamenta taloha fa azavaintsika ihany koa ny endriny ao amin'ny testamenta vaovao zany Pasteur Alvarez Andreniriny.
zay zany amin'iny fa dia tonga atsika eto amin'ity loha hevitra anankiray ty ny amin'ny hoe lalàna ny amin'ny fanadiovana ny vehivavy velombao. Voatery a pasteur tsy maintsy apatsiaha ny fampianarana zay fa noentotsika miralahy izy iny volana vitsivitsy lasa izay mahakasika an'le hoe resaka lalàna atao anaty baiboly ato hoe ahoana ny tena fipetrakareo lalàna ireo tao amin'ny testamenta taloha ary ahoana ny fipetrany rehefa tonga tao amin'ny testamenta vaovao. Fa ny tsy fahaizantsika mpitoroteny itsika kristianina manavaka andreo zavatra anankiroa reo pasteur raha Alvarez dia mety atonga atsika ampianampianatra fahatany. Ny tsy fahaizantsika manavaka nyo tenin'Andriamanitra dia mahatonga atsika ohatrany hoe hitorotoroteny fahatany fotsiny. Fa efa no azavaiko teto pasteur Alvarez ireo lalàna anankitelo ao anaty baiboly, lalàna anankitelo nosokajina ngezabe izy ireo ato, tena nosokajina ngezabe. Ao ireo lalàna izay nofoanany Jesosy mihitsy rehefa tonga amin'ny testamenta vaovao dia nofoanana. Ao ireo lalàna zay noavaozina ary ao ireo lalàna zay noamafisina. Reo zany ny sokajina lalàna anankitelo raha vao mitsofoka tsika atao amin'ny testamenta vaovao hoe natao ahoana daholo reo lalàna amin'ny testamenta taloha reo, natao ahoana daholo reo lalàna amin'ny testamenta taloha rehefa tonga ny testamenta vaovao dia misy mpitoroteny miteny efa nofoanana daholo ny lalàna azanao dia nofoanana daholo zay fatany nofoanana. Aiza ny misy an'izany hoe nofoanana daholo ny an'ny olona mpitandrina lalàna ndray na mafisiny daholo ndray lalàna rehetra an'le mpitandrina lalàna ndray zany dia efa manesy any fotsiny izy dia mampatahotra olona fotsiny asany reto daholo ny tsy azo atao vereny amin'ny elonareo rehefa ohatra zao dia zao ny lalàna zao dia lalàna ao am-piangonana tsy misy afa-tsy lalàna. Dia amin'izao andro pasoavan'izao ve dia mbola zany ihany no ampianarinao ka misy zavatra zay tsy haitsika manavaka azy izay ampianaritsika pasteur Alvarez hoe misy zavatra anankitelo ngezabe. Ao ireo lalàna nofoanana, ao ireo lalàna no avaozina ary ao ireo lalàna no amafisina. Reo zany lalàna anankitelo ngezabe tao amin'ny testamenta taloha ary rehefa tonga amin'ny testamenta vaovao dia reo nofisehoany. Misy ilay atao hoe nofoanana anisan'izany ohatra izay efa niresantsika teto pasteur Alvarez ilay nentintsika atao amin'ny Kolosianina avakeo ny pasteur Kolosianina toko faharoa testamenta vaovao moa zany testamenta vaovao Kolosianina toko faharoa andininy faefatra ambin'ny folo andininy faefatra ambin'ny folo avakitsika zany amin'ny anaran'i Jesosy so mivaky ny teny ary ny vonony ny soratana ny didy ny ampangatsika dia ny sorony tsy eo mihitsy zany ka nomboany tamin'ny hazo fijaliana. Zay io zany zao le nifoanana notsindriny tsara ary novonoiny ny soratana ny didy zay ny ampangatsika inaony novonoiny soratana ny didy zay ny ampanga izay ny ampangatsika dia ny sorony tsy eo mihitsy zany ka nomboany tamin'ny hazo fijaliana. Nisy didy nofoanany Jesosy nisy didy novonoiny Jesosy teo ambony hazo fijaliana, nisy lalàna no potehany Jesosy teo ambony hazo fijaliana dia tsy inona akory fa ilay didy miampanga na ilay lalàna ny fanamelohana. Ny didy miampanga na didy fanamelohana. Ireo didy miampanga rehetra ao anatin'ny baiboly dia nofoanany Jesosy pasteur ao amin'ny testamenta taloha dia nomboany teo ambony hazo fijaliana ireny didy miampanga ireny. Ohatra zay rehetra ahoana moa hoe didy miampanga, le didy miampanga dia didy manameloka. Raisiko ohatra hoe ianao azo hoe nangalatra azonao le anao nangalatra tsy manameloko zany tsy manameloka azonao fa milaza fotsiny hoe mpangalatra ianao
fa ny manameloka de le hoe migadra telo taona hatramin'maizana anao fa nangalatra zay le didy fanamelohany azanao tsara lay didy fanamelohana zany de lay iny zany lay punition ilay valany le izy lay sazyn'le fahotana lay sazyn'le fahotanao reno zany le atao hoe didy mipanga zay nifoanan'i jesosy anisan'ny zany ohatra hoe raha azo tanina mijangajanga le olona de ho toraam-bato zay tratra mijangajanga de iny zany nifoanan'i jesosy le hoe hitoraam-bato iny le olona hoe le azo tanana mijangajanga no toraam-bato iny no nifoanany tsy le aza mijangajanga no nifoanany fa le hoe zay toraam-bato zay tratra mijangajanga de toraam-bato zay no nifoanany aza raha mazava tsara e tsy le hoe aza mangalatra no nifoanany iny tsy nifoanany iny fa le hoe zay tratra mangalatra de tifirina mibasy iny no nifoanany misy lalàna ohatra eo mipetadrindrina anakiray eo azanao eo mipetadrindrina anakiray eo rarana ny manao maloto eto de mbola misy eo ambaniny fa zay tratra manao maloto de mandoa 10,000 ariary miampitaroka de no nifoanana le hoe le raranany manao maloto iny tsy nifoanana satria iny tsisy mipanga fa fandrarana fotsiny fa le hoe zay tratra manao maloto mandoa 10,000 miampitaroka plus daroka iny no nifoanana iny zany tsy nasiana tsony fa le raranany manao maloto mbola eo ihany azony pastera tsara le lizy zay zany lay atao amin'ny testamenta vaovao le mipanga rehetra no foanana zay mipanga le olona ohatra zay tratra manao raha amin'ny andro sabata de ovonoana ho faty na de mampirehitra afo azy na mampirehitra afo ary de ovonoana ho faty ka tsy le hoe mahatsiarovany andro sabata no ny foanana fa le hoe zay tratra mampirehitra afo de ho faty izay no ny foanana azonao tsara lay fanazavany ao anaty baiboly eo zany misy didy mipanga maromaro ary anisan'zany a ity le vity kosotoko faharoa ambin'ny folo ty paster Alvarez io le vity kosotoko faharoa ambin'ny folo io zao a de tafiditsy ao anatin'lay hoe lalànany fanamelohana na le mipanga mba saintsainao ngely hoe maharatsy an'io lalàna io teraky anao zany fiterahana zany pastera fahasoavana fahasoavana zany nahazo lahy kely anao de falifaly ery nahazo vavy kely anao de falifaly ery nefa de lazainy ianao falifaly nahazo lahy kely sy vavy kely io lazaina fa maloto jerivinao le izy ohatra izy eto hoe ny lalànany amin'ny fahadiovan'ny vehivavy velombao ary Jehovah ohatra miteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny zanak'Israely hoe raha misy vehivavy manananaka ka terada de aloto afitony izy anina hony aloto fitoandro zany herinandro izy tahaka ny andro falitony raha marary fadimbolany no alotony ary amin'ny andro fahavalo de hofranany zaza ary telo amby 30 andro ny toerany vehivavy amin'ny rahany izay mahadio azy tsy hanendry zava-masina izy na hiditra ao amin'ny fitoerana masina mandrapatapitry ny andro fidiovany jerenao tsara lay lalàna materaka lahy kely izy amin'io raha teraka lahy kely izy de zao tsy mahazo mikasika zava-masina c'est-à-dire zany tsy afaka mandray fanasan'ny tompo tsy afaka rapihira groupe de louange izy ka nefa efa mba matanjaka tsara de tsy mahazo mihira tsy mahazo manao asa am-piangonana ary tsy mahazo miditra am-piangonana jerevo am'izany fanamelohana tsotro zao ianao ve teraka de tsy mahazo miditra am-piangonana firy volana zazy de efa melohana le vehivavy de raha tera-dary izy zay a fa raha tera-bavy izy de mbola avy roeny ray raha tera-bavy izy de tapabolana izy 9 andro vakio tsara dimy fa raha tera-bavy kosa izy de aloto tapabolana tahaka ny tamin'ny valitony ihany ary 9 andro ny toerany idiovany amin'ny rano zay madio azy raha tera-bavy ndray zany de lasa voamaiky amin'ny tomba avy roeny lasa 9 andro lasa rovolana mahery rovolana serinandro de tsy mahazo miditra am-piangonana ianao rovolana tsy mahazo mikasika zava-masina tsy narina ny lehilahy manakakaiky anao eo koa raha de miara-maloto aminao
azonao le izy zany le atao hoe lalàna ny fanamelohana ny lalàna ny fanamelohana dia ampangaina fotsiny zao io olona io hoe maloto ianao tsy mahazo mikasikasika ianao tsy mahazo manao zao ireny lalàna ireny zany paster rehefa tonga atao amin'ny testamenta vaovao dia nany io leny Jesosy tanteraka tsy misy an'izany tsony nomboana teo ambony azo fijaliany reny anisan'izany ohatra hoe le vehivavy tratry ny fadimbolana raha ao amin'ny testamenta taloha zay mbola ho hitantsika eo amin'ny manaraka raha ao amin'ny testamenta taloha teny Levity kosa teny tena manambara an'izany io tovavy io na ankizy na iramatoa io vao tratrana fadimbolana fotsiny dia efa tsy mahazo miditra am-piangonana dia efa hoe maloto amin'ny toko 5 misy an'izay amin'ny toko 5 dia efa misy an'izay dia jereva amin'izany ange paster raha fanomezatso paster Alvarez ahoana moa no afahanao iaina jerenao raha am'izao vanim-potoana iainantsika izao jereo amin'izany hoe ahoana ny fomba ho an'ireny le fiangonana mampianatra lalàna reny resaka eto hoe ahoana ny fomba mbola ampianarana ho an'izany ao anatin'ny fiangonana raha resaka lalàna daholo no ampianarinao am-piangonana resaka lalàna no itezainao ny olonao resaka lalàna ary zay no mahatonga na miteny hoe mila mitandriny tsika mpitoroteny sy fiangonana mijery tsara le hoe inona am'izao vanim-potoana izao no zavatra tokony ampianarina inona ny tokony hidirana paster Alvarez mazava dia mazava zay paster raha veriko le mpandeha ty dia hoe misy ny lalàna no amafisina ary misy koa ny lalàna zay no avozina ary misy ny tena ny foanana tanteraka zay zany ny raha le lalàna no jerevana zany zay zavatra hoe dia zay tokoa paster ny tena zavatra marina zany hoe raha ho atsika tsy tsika moa zany moa lehilahy ho anareo vehivavy moa zany dia raha misy ny tena tokony azoto hivavaka raha misy ny tena tokony faly am'izao androm-pahasoavana zao dia anisany nareo vehivavy satria nofoanan Jesosy paster zay lalàna momba ny vehivavy miteraka zay hoe tsy mahazo miro am-piangonana ianao tsy mahazo mandray fanasan'ny tompo ianao sakanana zany ianao mbaravarana tsy mahazo mandingana tsy mahazo manao asan'Andriamanitra dia very zo tanteraka zany very zo tanteraka raha eo amin'ny resaka lalàna zany no ampiarina zany raha ny testamenta taloha no ampiarina fa noho ny amin'ny fahasoavan'i Jesosy dia ozy Jesosy hoe nampidiriny Jesosy zany ianao natera-bao zany ianao am'izao fotoana zao na mandeha fadimbolana ary ianao dia afaka miditra ao am-piangonana ianao afaka manao asan'ny tompo ianao am'izao fotoana zao rehefa tonga le androm-pahasoavana zay raha izay paster fa mba jerevako amin'ny lafiny angalahilany kely ray zany le eto zany satria ozy ny tenin'Andriamanitra hoe any amin'ny loko toko 2 any hoe raha tsy mino ny filazantsara zay nisorata Mosesy izy dia tsy mino izy na dia isitsangana maty ary zany hoe na dia lalàna raha soratany eto dia misy ny hevitra ihany le izy milazan'i Jesosy misy hevitra milazan'i Jesosy ihany zany hoe le lalàna zany araka ny teny paster dia mipetraka ny foanana fa le heviny ihany keo dia misy heviny raha ny heviny amin'ny testamenta vaovao zany dia eto antsika dia mahita hoe Jesosy moa zany dia niforahana tamin'ny fahavalo andro dia raha antsika malala moa Jesosy Kristy tompo dia Andriamanitra izy avy any an-danitra izy ary rehefa nateraky Maria izy dia tonga teto ambonin'ny tany izy any an-danitra misy an'le tena tempoly tsy natao tanana paster misy an'le tabernakely tsy natao tanana ao ny tena misy an'le efitra masina indrindra zay tsy natao tanana any an-danitra dia eto izy miteny andiny fa efatra le hoe telo amin'ny telopolo andro nitoerandra vehivavy amin'ny rano zay madio azy dia efa minaninany amin'ny Jesosy hoe telo amin'ny telopolo taona ne Jesosy niteto ambonin'ny tany dia tsy afaka niverina tany an-danitra izy raha tsy afaka le telo amin'ny telopolo taona dia nakany an-danitra indray paster izy zany hoe manambara ihany zany efa faminaninany amin'ny Jesosy ihany zany ity telo amin'ny telopolo andro ty satria izy ny ten'Andriamanitra hoe rehefa jerevantsika any amin'ny bokin'ny Ezekely any hoe ndray andro dia solona herintaona zany hoe milaza zany dia efa tany aloha tany zany dia efa nambara hoe telo amin'ny telopolo taona no andro iainan'i Jesosy teto ambony tany dia eo ambany ao koa dia misy an'le hoe 19 andro 19 andro koa zany misy chiffre roa zany le hoe 19 dia madio zany le vehivavy rehefa afaka 19 ozy ny ten'Andriamanitra efa fahazako raha madio nareo dia adio le 19 indray dia tenin'Andriamanitra manambara an'i Jesosy ihany Jesosy ny tenin'Andriamanitra moa dia raha ihany ary tsy na tenin'Andriamanitra fa amin'ny baiboly 19 isan'ny boky ato paster zany hoe finarantsika nyty tenin'Andriamanitra ty zany ny fankataovantsika ty tenin'Andriamanitra ty
dia mampahadio ny fanahintsika pasteur na dia vao mianatra fotsiny ary ianao dia efa misy fanadiovana sady ataon'Andriamanitra amin'ny ara-pananao ny fanahintsika zany dia maloto noho ny fahotana noho ny fandihan-dalàna noho ny tsy fankataovana ten'Andriamanitra noho ny tsy finoana fa rehefa mianatra ten'Andriamanitra isika makatonga an'ilay ten'Andriamanitra hatramin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy rehefa ianarasika izay ten'Andriamanitra ka ataovintsika dia zao lasa manadio atsika dia afaka manatona an'Andriamanitra tsika afaka manompo an'Andriamanitra tsika pasteur marina zay pasteur Alves misaotra anao ny amin'izay fampianarana anankiray goavana be nanindry ny hoe telo amby telopolo andro izay heviny ara-paminaniana ka rehefa maty Jesosy dia teo amin'ny fahatelo amby telopolo taonany sy ilay hoe boky enina ambinipolo manambara n'ilay fahadiovan'ny vehivavy ihany koa rehefa mianatra n'ilay boky enina ambinipolo atao anatin'ny baiboly zava-dehibe zay fanamarena nomenao zay pasteur fa tiako iverenana kely tiako tsindrina foana ihany zany pasteur ilay zavara zay efa noteneniko tany amboalohany teo satria io zany anisan'ny mampiady hevitra be da be mihitsy ny fiangonana izay ho asiko fanamariana daholo angamba le izy araky nambarako teo le lalàna anankitelo ao anaty baiboly dia nosokajiana lalàna anankitelo ngeza be ao zany le hoe lalàna na didy no foanana dia efa noresantsika teo le hoe didy miapanga na lalàna ny fanamelohana ireny dia no foanan'i Jesosy zany hoe ireo endrika rehetrarehetra zay nosoratanao amin'ny testamenta taloha ka mitondra fanamelohana olona iray ohatra hoe ny boka tsy mahazo miditra am-piangonana fa maloto tsy mahazo mipetraka ao tanàna mihitsy tsy mahazo mipetraka ao tanàna dia zava-doza be zany zany dia mba dinio moa zany pasteur hoe misy olona izay mbo marary izy dia tsy vitany hoe marary izy fa dia ho ahilika ao any ivelany mafy be mieritreritra zany pasteur Alvarez mafy be zany hoe ianao efa boka ianao efa marary nefa dia mbola tsy tsabona tsy karakaraina fa hoe avelao hivoaka any ivelany any ary zao koa le rehefa boky reo zany rehefa miditra ny tanàna dia miantsoantso mafy be maloto hoe maloto hoe zany dia mitsoka daholo ny olona dia nafinaritra nefany raha Jesosy nifanena tamin'ireny dia rehefa nifanena tamin'ireny Jesosy dia nodioviny apokany nodioviny apokany zany le zavatra misy raha mamaky ny baiboly ianao zay zany pasteur Alvarez ireny zany no hita hoe tazanao anaty baiboly eo zany reny dia fa nofoanan'i Jesosy daholo raha voarendrika hiezaka fanamelohana na fanamelohana amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana izany dia efa nofoanan'i Jesosy daholo reny na le hoe tratranangalatra dia masolo maso ohatra reny efa foanan'i Jesosy daholo reny profon'izany ohatra lay tenin' Jesosy hoe raha misy makany mamely ny takolako ao akavia dia meo azy koa ny akavanana nitsindriny Jesosy tsara hoe ao amin'ny voalazany taolo izy hoe nify solony nify maso solony maso ainy solony ainy fa ozy izy raha misy makany lambanao akanjonao dia meo azy koa ny lambanao raha misy makany zao anao dia meo azy koa zany hoe ao amin'ny testamenta vaovao zany dia tena tsisy fanamelohana ntsony fa famindrapony misy ao famindrapony misy ao alleloia inisan'le vehivavy tratrany jangajanga iny eo amin'ny jaona toko fahavalo dia efa avy daholo ny fariseo ny mpanoradalàna nitondra tapapiriky le hoe raha araky ny lalànan'i Mosesy dia ho toram-bato ny vehivavy tahaka an'ity dia Jesosy tsy namaly Jesosy koa tsy niteny hoe tsisy tsony zany fa ozy Jesosy eny ary ozy izy fa izao zay tsy mbola nanota taminareo anao ka hitorabato azy voalohany dia tsisy sany torabato azy dia lasa daholo ny jiosy dia rehefa lasa ny jiosy dia nanontany azy Jesosy tsisy nanameloko anao va teo toy raha vehivavy tsisy tompoko tsisy nanameloko ahy toy Jesosy tamin'ny raha vehivavy eny ary za koa tsy manameloko anao tsindriny Jesosy tsara zay nodika hoe nofoanan'i Jesosy mihitsy le fanamelohany za koa izy Jesosy tsy manameloko anao fa saingy izao amin'izao sisa izao aza manota itsony
jesosy zany tsy nanameloko an'le raha vehivavy midika an'le manameloka de hoe tsy nitorabato azy fa saingy zao zaho izy miteny aminao am'izao sisy zao aza manota tsony midika an'le hoe aza manota de hoe aza mijangajanga tsony midika an'izay le aza mijangajanga mbola nitazomy jesosy ihany fa le hoe toram-bato zay tratra mijangajanga ino no ny foanany mazava zay fampianary zay paster mazava tsara mihitsy paster za tsy manameloko anao jesosy fa am'izao siso aza manota tsony dika zay de hoe am'izao siso aza mijangajanga tsony le aza mijangajanga de notazony jesosy foatra le lalàna iny ary no amafisiny fa le hoe za tsy manameloko anao za tsy torabato anao ino no ny foanany ray zay n'zay azonao zay le faharoa le hoe lalàna no avozina de zao le navozina paster Alvarez le navozina de tsy ina kory fa le lalàna ny fisoronana raha mijery zao ianao a anty le vity kosa toko faharomby folo ty andininy fahenina avakeo ny andininy fahenina avakeko ary raha tapitra ny andro fidiovany ny amy zanany lahy ny amy na vavy dia zanak'ondry iray taona no alainy hofanatitra dorana sy zanaboromelala na domoina hofanatitra noniotra ka hoentiny eo alohan'ny varavarany tranolay fionana eo ampisorona ireo ary izy anatitra izany eo anatrehan'i Jehova ka no fanavotana no andra vehivavy dia dio hatramin'ny fandehanan'ny rano izy zany no lalàna ny amy vehivavy tera-day na tera-vavy enao tsara eo zany zao de tsy maintsy misy fisoronana tao rehefa avy teraka ianao azanao tsy maintsy mitondra zanak'iny izy tao zanak'ondry sa zanaboromalala izy tao zanak'ondry ray taona zanak'ondry ray taona zanak'ondry ray taona zany na zanaboromalala na zanaboromalala rehefa olona mahantratra sahirakirana zany de zanadomoina no aterina zanaboromalala raha ohatra zany hoe mahantratra fa raha panapanakarena le olona de tsara zany zanak'ondry no ateriny zay de tsy maintsy manao fisoronana io zany izy no ny amin'ny ota satria tadidio tsara fa itsika olombelona nateraka tao anaty ota ny raha mikorino anaty ota de vakitsika ny paster ny salamy fa raiky amy dimapolo avakeo salamy fa raiky amy dimapolo eo amin'ny andininy fahefatry zao vakany teny jesosy manao hoe taminao de taminao ihany na nitako ary zay raha tsy eo masinao nefa nataoko mba ho mariny ianao raha miteny ary tsy anatsiny ianao raha mitsara indro tamin'ny eloka no niterahanay ary tamin'ny fahotana no torotoroninay ny reniko zay indro tamin'ny eloka no niterahanay tamin'ina hony tamin'ny eloka ary indro tamin'ny fahotana no torotoroninay ny reniko tamin'ina tamin'ny fahotana zany tsika io zany pastera no torotorona tao anaty fahotana zany hoe mbola tsy any amboaka atsika de efa palinota azonao ny ray aman-drenitsika de nanorotoro atsika tao anaty fahotana tamin'ny eloka ary de misy fanavotana tokony atao anatin'izany misy sorona tokony atao ary de zay na tonga ny Andriamanitra ny teny hoe rehefa tapitra le tena amby telopolo andro na enina ambinipolo andro de lasa raha vehivavy miaraka amin'ny fianakaviany milanja zanak'ondry na voromalala de manao fisoronana azonao tsara le fampianarana tsy maintsy manao fisoronana tsy maintsy manao fanavotana tsy maintsy manao sorona zay ianao vao normal zay ianao vao vela eloka rehefa avy miteraka zany de sokajiana ohatrany avy nanao eloka ohatrany avy nanao fahotana de tsy maintsy manao sorona ianao zay ianao vao madio de izy io zany pasteur tsy nofoanana izy io tsy nofoanana io fa io kosa ifisoronana io de no avozana de inona moa le nanavozana azy le nanavozana azy de zao le rahan Jesosy tsy mila zanak'ondry tsony tsy mila zanaboromalala intsony tsy mila zanak'osy-tsony tsy mila ombokely intsony fa ianao no mibebaka tompo mifona aminao an'olo tena ho anao ny amin'ny fahotana vitanay mivady ny am'izay zavatra mety nampalahelo anao ny atao amin'ny tokantranonay na niterana zao zazo zao ary mety tao anaty eloko tompo de ifonanay aminao zany tao anatin'ny fahotana araky ny tenin'ny Davida tao hoe fa tamin'ny eloka niteranao izy ary tamin'ny fahotana nitorotorona ny reniko de mifona aminao tsy hoe anatitra zanak'ondry tsony ianao any am-piangonana na anao sorona intsony fa le rahan Jesosy no angatanao satria efa vita an Jesosy teo ambony azo fijaliana daholo ny fanavotana rehetra efa nentin' Jesosy daholo ny fanavotana rehetra ho an'ny olona rehetra asa raha mazava zany paster de efa complet
ka le izy tsy nofoanana io a azonao tsara le izy le eo ambony no nifoanana le hoe tsy mahazo miditra am-piangonana ianao maloto reny no nifoanana ianao le hoe tsy mahazo maray ndraiky tatsony am-piangonana manam-padokany 2 volana reny no nifoanany Jesosy fa ity tsy nifoanana fanavaozina zany hoe ianao mbola mangataka fanavotana foana fa ny rahan Jesosy no angatahanao anadio anao raha ohatra le olona ary io tokony ataon'ny vehivavy na dia anatin'ny fadimbolana ary izy tsy manamelo tena akory fa mangataka ny rahan Jesosy anadio anao foana hitanao zany angeny mahatonga ny vehivavy misy fotoana misy vehivavy rehefa ho tonga fotoana iny izy andeha fadimbolana iny 2 andro alohany iny izy tena mara any anatin'ny tranonjanany any 2 andro 3 andro alohany iny 2 andro alohany atongavany iny le fadimbolana iny mijafajafa mihitsy izy tena marary dia eo ianao no mangataka famindrapon'ny tompo mamelaha ny eloko Jesosy ny eloko Eva vadiny Adama ny eloko ny ray aman-dreniko ny razambeako aza vela ipita ty amiko vonjeo a tompo vonjeo a miala ny asana devola ty amiko miala diovy amin'ny rahanao a tompo jereo a Jesosy asa raha mazava zany dia ohatry zay zany izy dia navaozina le fisoronana fa saingy navaozina am'le hoe ny rahan Jesosy no nanavao azy fa tsy hoe mila raha isaky ny fadimbolana ianao na isaky ny teraka ianao dia ilana ntsony fa mbola mipetraka foana le fisoronana fa rahan Jesosy dia afaka manatona ianao mpanompon'Andriamanitra ametraha-tanana na ianao na le zanakao dia tsofona rano ohatrohatran'izay le izy pasteur Alvarez mazava dia mazava zay pasteur isorana an Jesosy moa ny rano zay nalatsany ny rahan Jesosy zay sady mamela eloka no manamarina atsika dia araka dia nambara teo ihany koa dia manadio ninina fahalotona mety hampangana araka nyvakentsika tamin'ny Kolosiana 4 hoe tamin'ny hazo fijaliana tamin'ny rano no namonono ny soratanany didy ny ampangatsika ninina fiampangana zay anamelohan'ny fotsika atsika re mako fotsika manameloko atsika pasteur hoe ao anatin'ny fonao dia matsiaro diso ianao matsiaro meloko ianao zany hoe misy fanamelohan-tena zany ao anatin'ny vatanao ao izay ao anatin'ny fonao ao zay tsisy afaka manamarina anao an'izany fa ny rahan Jesosy pasteur no manadio manamarina manafaka an'izay fanamelohan-tena zay na fanamelohan'ny baiboly ozy ny tenin'Andriamanitra hoe raha manameloko atsika ny fotsika dia lehibe lavitra no fotsika Andriamanitra any abokon'ny Jonany ka ny fantenena soratra masina tahaka an'izao dia isorana ny tompo pasteur hoe lasa zany ianao mahafantatra lasa zany ianao mahalala ny fahamarinana toy izy ny tenin'Andriamanitra hoe raha fantatrareo marina dia ny marina manafaka anareo tsy andevo ka na terabao ianao na nomelohan'ny lalàna ianao na nomelohan'ny fonao ianao na fananao na sainao na nomelohan'ny devoly dia ny rahan Jesosy no manadio atsika isorana tompo zay rahan Jesosy zay pasteur ia zava-dehibe zay le lalàna no amafisiny io moa zany araka le teniko teo ny ray ho any foanana ny ray no avaozina ny ray no amafisina dia tsy inona akory reny pasteur fa le lalàna no amafisina io zany dia tsy inona akory fa le didi folo zay no amara-paranako azy le didi folo ny olona ndraindray mieritritra hoe ny didi folo no foanana fa tena tsy nofoanana mihitsy pasteur ny didi folo fa raha mijery ianao ny Matthieu 5 nge vakitsika pasteur Matthieu 5 Matthieu 5 ahitanareo eo amin'ny 7 ny anara Jesosy azo ataonareo fa tonga andrava ny lalàna na ny mpaminany tsy tonga mandrava na fa anatanteraka fa lazaiko aminareo marina tokoa mandra-pafona ny lanitra sy ny tany dia tsy sofoana akory amin'ny lalàna na dia letera ray na teny-tsoratra ray aza mandra-pahatateraka izy rehetra ary amin'izany nazovy mamany anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo ka mampianatra ny olona toy izany dia atao hoe kely indrindra ny fanjakan'ny lanitra izy fa nazovy mankatory sy mampianatra ireo dia izy natao hoe lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra toizikely farany diny faharoapolo fa lazaiko aminareo raha tsy mihoatra noho ny amin'ny mpanorandalàna sy ny fariseo famaharinanareo dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo dia toy izany efa renareo fa voalaza tamin'ny tolo hoe aza mamono olona ary zay mamono olona dia mendrika hoe lohana amin'ny fitsarana fiza kosa milaza aminareo hoe zay rehetra tezitra amin'ny rahalahana dia mendrika hoe lohana amin'ny fitsarana
ary nazovona anao amin'ny rahalahiny hoe olom-pony ianao de mendrika elohana eo amin'ny sinedriona ary nazovona ianao hoe foky alahy de mendrika ao amin'ny elo mirehatrafo ary amin'izany raha mitondra fanatitra amin'ny altara ianao ary eo no matsary fa ny rahalahinao manana lailo aminao de avela ao alohan'ny altara ny fanatitra ao ka mandehana aloha ataovy zay avananao amin'ny rahalahinao ary efa miverina de vao atery ny fanatitra ao zay raha mijery iny zao anao de eo le lalàna no amafisina tena no amafisina Andriamanitra le lalàna io ary de ozy Jesosy aza ataonareo fa tonga andrava ny lalànao na mpaminany tsy tonga andrava fa neny ozy izy anatanteraka fa lazaiko aminareo marina de marina tokoa mandrapa foana ny lanitra sy ny tany de tsisy ho foana akory ny lalàna na de litera ray na de tendrotsoratra ray za mandrapatanteraka izy rehetra io le tenenin'Andriamanitra io hoe za tonga anatanteraka ny lalàna tsisy ho foana na de litera ray ary didy folo io paster didy folo io io zany tena no amafisiny Jesosy didy folo io rehefa tonga teto izy no amafisiny mafy de mafy de vakeo ny andiny faharoapolo izy andiny faharoapolo fa lazaiko aminareo raha tsy mihoatra noho ny amin'ny mpanorad-dalàna sy ny fariseo raha tsy manina ozy izy mihoatra noho mpanorad-dalàna mihoatra ny fariseo sy ny mpanorad-dalàna manko paster Alvarez de nijanona teo amin'ny didy folo azonao nijanona teo amin'ny didy folo zareo fa ny atao amin'ny fahasoavana atao amin'ny Jesosy mila mihoatra ny didy folo no amafisina izy de mila manao mihoatra ianao no ididy folo de jerenao le mihoatra resahany eo amin'ny andiny faraiky amin'ny roapolo zao le mihoatra resahany ahoana moa le mihoatra no menohatra rehefa fa efa renareo fa voalaza tamin'ny tolo hoe aza mamon'olona voalaza tamin'ny tolo hoe maneno izy aza mamon'olona ary aza afa izay mamon'olona de mendrika ho elohana amin'ny fitsarana fa izao kosa milaza aminareo hoe izay rehetra tezitra amin'ny rahalahiny de mendrika ho elohana amin'ny fitsarana jerenareo ny nanaovana le didy folo leo amin'ny testamenta taloha le didy folo de le hoe aza mamon'olona fotsiny dikany le hoe aza mamon'olona de aza manindronantsy aza mikapa antsy olona aza manao fitsaram-bahoaka zay le hoe aza mamon'olona amin'ny didy folo fa tsy zany ozy izy Jesosy atao amin'ny testamenta vaovao fa na de tezitra amin'ny rahalahinao fotsiny azy ianao na de manina hoe tezitra fotsiny na de tezitra amin'ny rahalahinao fotsiny ianao de efa mendrika ho elohany zany hoe efa nataony Jesosy mitovy lentra amin'le mamon'olona le fahatezeranao amin'ny rahalahinao vao maika ny amafimafy kokoa zany le izy raha eo amin'ny andiny fafito amin'ny roapolo zao de misy hoe efa vola rehanareo aza mijangajanga didy folo any zany fa zaho Jesosy milaza aminareo fa izay mijery vehivavy ilazy de efa mijangajanga tamin'ny taposady ao amin'ny testamenta taloha amin'ny didy folo le hoe aza mijangajanga de hoe aza miaraka amin'ny vadin'olona aza miaraka amin'ny tsy vadinao aza miray fandrina amin'ny tsy vadinao zay zany raha tsorona le izy aza le tena mijangajanga ao anaty baiboly de tonga de le tratra miaraka ambo fandrina mihitsy le lazy vehivavy io de zay zany ny ao amin'ny testamenta taloha lazaina fa mijangajanga niaraka tamina vehivavy na lehilahy teny ambo fandrina ianao fa atao amin'ny testamenta vaovao na mbola tsy tonga teny ambo fandrina ary fa vao mijery fotsiny maso ka mijery vehivavy ilazy deuxième regard ozy le deuxième regard mijery de aveo mitodiky andray mijery fandro ay vao mijery ianao de mijery azy ilazy de ozy ny tompo hoe efa vitsangajangany zay jerenao fa milatsa mafimafy kokoa zany lay lalàna ny didy folo atao amin'ny testamenta vaovao azony paster Alvarez tsy hoe ary ny zay no mahatonga ana milaza aminao no amafisina ny didy folo fa tsy nofoanana akory le lalàna fanamelohana no nofoanana ilay fisoronana lalàna fisoronana no avozina fa ity no amafisina didy folo no amafisina asa raha mazava za fampianarana zany no amafisina be zany lay didy folo de ohatr' zany ohatra ny sabata raha ny fariseo sy mpanorad-dalàna ny zanak'Israely ny fariseo sy mpanorad-dalàna ny azy sabotsy any no mivavaka zay ny azy ny sabata sabotsy any ampy rehefa nivita sabotsy ampy rehefa mivavaka sabotsy fa atao amin'ny testamenta vaovao na androm-pahasoavana de tsy mijanona amin'ny asabotsy fa tokony isy alahady tokony isy alatsinainy talata larobia lakamisy zoma le sabata zany tsy nifoanana le sabata tsy nifoanana fa tokony tsy ho ampy le sabata
raha nididy folo zany de le sabata ihany de ampy fa atao fahasoavana tsy ampy zay apivo alady apio alatsinainy apivo talata apivo laribia zay lazaiko hoe le didy folo ngena no amafisiny fa tsy hoe tsy nofoarina araky ny teny olona tsanza fa no amafisina pasteur Alvarez ataoko fa mazava angamba zay mazava zay fa dia manaraka toizatsika amin'ny rahalahy ihany ny fampianarana tsara ny alalan'ny olona izay zavatra anaky telo ngeza be ny amin'ny lalàna izay satria tsy fahaizantsika manavaka an'ireo no mahatonga mpitoroteny sasany lasa miretirety fotsiny de lasa na ny any sasany zany de hoe fona daholo io ny any sasany ray de toriny daholo io de tsy haintsony manavaka ny hoe inona ny tokony ho avaozina inona no amafisina ary inona ny foanana ataoko fa mazava zay de vavakytsika makasitraka indrindra tompony ny fitahinao sy fahasoavanao raha afaka nantanteraka izay fampianarana zay mindray tompo fa izay vahoaka reto vahoaka tsiraray avy ny mpijery fandarana de nihiratra ny say nihiratra ny fony na alalan'ny lalana tokony alesin'ny tokony izorana ary alalan'ny hoe zao ny tokony atao na tsy tokony atao voarainao ny fampianaranao ary afahanay manao dingana lalindalina kokoa hotahinao reto vahoaka reto hotahinao mpanaraka ny fandarana hotahinao zay tsiraray avy ny tokantrano zay nandray zao fandarana zao ane hotahina amin'ny anaran'i Jesosy misy saora tompo amen sesengha pasteur Alvarez ny zavatra azo ndraisana androany ho manaraka toizatsika fampianarana tany tompotompo veloma tompoka